Avia. Benja! Benja! Mipetraha kely anie aloha ianao e! Efa nahazo toerana ary Sidonie ka fa inona izany zavatra ho lazainao ahy? Tena mampieritreritra mampiasa loha ahy mihitsy ry Sidonie a! Efa vonona aho eto an! Angila tsofina hihaino anao fa arosoy ny resakao. Zao Benja! Tiako ianao e! Tena efa ela no tiako nitsorana an'izao anao fa zao vao tsapako ny any anatiko any Benja fa tena tiako ianao. Dia dia ahoana? Mbola hifampitaona sa tonga dia hiaraka? Ye! Ye! Ô ry Neny a! Mba vitao malaky izay zavatra vitainao. Raha naha efa navita ny nalapanina, nalamonina, nalahona, nalavonana, nalamosavy rehetra sy ny ozona rehetra amin'ny fiainana efa navita nanao lasary manga efa telo anaka, kiala Sidonie efa navita nana point sara benja ianao mbola eo ihany mbola tsy vita izay lazainao. Ela be! Ravi, I love you. Ah! It's about that? Okay, I love you too. Ah, okay. So, thank you. Zao e, amin'ny maha andro iraisam-pirenena ny vehivavy izao a, na ho fankalazana ny fahavalon'ny volana martsa, dia hanao an'ity fanentanana kely ity ho anareo aho. Ie, naika nanantena be zao nareo haheno an'i Avotra fa tsy Avotra no miteny eto aho fa Kialanaps ie, satria izaho koa eto nahamarinana hoe faut pas se fier aux apparences. Entintsika hankalazana izany dia ity tolotra ity dia natolotra ho an'ny olona izay mipetraka eto amin'ny Ile de France sy ny manodidina dia ny Prince Esthétique et Coiffure izany dia manolotra zavatra kely ho antsika vehivavy ka ho anareo izay vehivavy anakiroa tonga any aminjareo dia mahazo packaging na hoe manala mpanjy manala mony ianao dia miaraka amin'ny fikarakarana taovolo na manao iray itony hoe épilation dia miaraka amin'ny fanaovana taovolo dia misafidy amin'ireo ianareo dia mahazo tolotra miavaka mihitsy izany hoe mahazo fihenam-bidy raha mitondra olona fanintelony koa ianao dia mbola mahazo fihenam-bidy izany hoe atsasa-bidin'ireo zavatra ireo no azonao ka raha mankany ianao dia mila manonona ny hoe Kialanaps 27 na hoe Kialanaps naniraka anay nakaty ie zay ianao vao mahazo an'ilay tolotra. Dia raha mila fanazavana mpanampiny dia misy rohy ao ambony ao dia na ianao afaka miantso an'zareo zao dia zao. Zay. Misaotra. Oroka mamy. Bonne fête les filles!